bijouterie Pantsu manolotra anao ny Logité. Manana ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Moto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny Logité. Tsara kokoa ny poziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretany ankohonanao. Soyez belle avec Divine Touch en regardant Logité. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mahery segondra vitsiny amin'ny fitora sasany tompo klasy tompo vavy miarabantsika indray amin'ny takarivany alatsinainy fahatelo ny volana septambra ty reto no tembaovao ho any androany. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fivoriana tampony eo amin'ny Chine sy Afrika izay atao any Beijing. Nisolitena ny Madagasikara manatrika izany any an-toerana ny filoham-pirenena era-jonary mampiamina. Nanomboka androany ny fanadinana BEPC, ny fitoerana 23 no mandray ireo mpiadina manerana ny nosy. Nitopy teny amin'ny plaza Ampefiloha ny hetsika zavakanto nanamariana ny fiara-miasan'i Madagasikara sy Korea Atsimo tao anatin'ny 20 taona. Tafajoro ny komity ombonana ao amin'ny dina hanaraha-maso ny tsy mpitondran-tenan'ireo milasaka fifidiana ho filoham-pirenena. Any ivelany may ilay tranom-bakoka ao Rio de Janeiro izay sokajiana ho antitra indrindra any Brésil. Asana mpanazana arsika toko kilasy toko vavy anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Atombotsika avy hatrana no avansongadiny izany dia diany filoham-pirenena sy ny délégation any fiaonam-be Chine sy Afrika any Chine. Upperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Omalino ny gadona tany Beijing Chine ny filoham-pirenena malagasy sy ny délégation notariany hiatrika ny firimbeny Chine sy Afrika. Fifanaovan'ny ny mpiara-miasa ary no nanamariany ny filoham-pirenena era-jonary mampianina ny fahatongavany tany Beijing anatrika izay fihaonana tampony ny fiara-miasa amin'ny Chine sy Afrika izay anisan'ny fifanarahana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ny orinasa Sinoa CRBC. Ny gadona teto Beijing omaly filoham-pirenena era-jonary mampianina hamonjy ny fivoriana tapony eo amin'ny fiara-miasa amin'ny Chine sy Afrika. Ity no fihaonana tapony fahatelo ho an'ireo filoham-pirenena. Ho an'ny filoham-pirenena malagasy, feno ny fandaharam-potoana nentina namariana izany. Ny fandraisana ireo mpandraharaha eo amin'ny resaka rano ao amin'ny Sejika izay efa miasa any amin'ny faritry Toliara sy Morondava. Taorin'izay dia nisy ny fitsidian'ny foiben'ny CRBC, orinasa Sinoa, fantatra amin'ny fametrahana foto-drafitra sagoavana eo amin'ny lalana sy ny tetezana. Et parallèlement, CRBC a mis une grande attention à la protection de l'environnement. Son Excellence, vous pouvez voir que ce sont des zébras qui sont en train de passer la ligne Mombasa-Nairobi. Avy eo, niroso tamin'ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa tamin'ny CRBC ny fanjakana malagasy.
Nisongadina ao anatin'ny fiara-miasa apetraka ny fanamboarana ny lalam-by mampitohy Antananarivo amin'ny Fianarantsoa, eo ihany koa ny fanamboarana ny seranatsambo Nantsiranana. Fanaovana sonia androany miaraka tamin'ny CRBC tetika asa roa lehibe goavana no natao sonia androany ny voalohany tamin'izany dia misahana momba ny fitaterana an-dalamby ka misy ao anatin'izany moa zany ny fanaovana lalamby vaovao makany Tananarivo makany a Fianarantsoa ary ny tetika asa anankiray faharoa goavana dia ny seranatsambo vaventy izay atao any amin'ny faritry ny Atsiranana. Ny CRBC moa dia efa fantatritsika fa efa manao tetika asa maro ao Madagasikara rehefa tany amin'ny 27 tany izy ireo no miasa tao a Madagasikara. Mbola heverina ho maro ny fiara-miasa miaraka amin'ny sinoa ataony Madagasikara, indrindra amin'izao akatoko ny fionanana tampony ny fiara-miasa eo amin'ny Chine sy Afrika izao. Androany moa no nisokatra tampombo ofisialy ity fivoriana tampony amin'ny Chine sy Afrika izay atao any Beijing ity. Firenena afrikana misa 70 no voasolo tena anatrika izany, nanamariana voalohany ny fivoriana kosa ny fifandraisan-tanana teo amin'ireo filoham-pirenena. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fionana tampon'ny fiara-miasa eo amin'ny Chine sy Afrika, filoham-panjakana sy lehiben'ny gouvernemanta mandidina ny 70 nandray anjara tonga teto Beijing. Anisan'ireo filoham-panjakana tonga teto ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ary noraisin'ny filohan'ny Repoblika etim-bahoakan'ny Chine Xi Jinping. Anisan'ny nisongadina tao anatin'ny fivoriana ny ady amin'ny fantrana ary ny fampiroboroana ny teknôlôjia vaovao. Tamin'ity fionana ity no nanararaotany Paul Kagame nisaotra ny firenena sinoa tamin'ny famatsim-bola $10 miliara ny firenena afrikana ny taona 2012. Ho an'ny fivorian'ireo mpandraharaha izay nisokafana tamin'ity androany ity ihany koa dia nanambara ny filohan'ny Repoblika etim-bahoakan'ny Chine fa misokatra ho an'ireo mpandraharaha afrikana ny fiara-miasa sy ny fitadiavana lalam-barotra eto Chine. Etsekilany nanambara ny filoha sinoa fa efa tafakatra $70 miliara ny fampiasam-bola ny Chine ty Afrika raha tokony mbola nanodidina ny 20 miliara izany tamin'ny taona 2000. Anisan'ny nomariana nandritry ny fisokafan'ny fivorian'ny mpandraharaha ny tokony ampitomboana ny fampiasana teknôlôjia, ny fampandrosoana ny sosialim-bahoaka ary ny fanajana ny kolontsaina samihafa. Araka ny tatim-baovao entin'ny Rinandre Malalatrano dia fantatra tamin'ny fivoriana androany ary fa fiara-miasa vaovao 7 no omeny Chine ho an'ny Afrika ho an'ny 3 taona manaraka. $10 miliara no volana tolotra izy ireo ho an'ny tany afrikana ho amin'izany. Ny sehatra sosialy no tena iompana ny fiara-miasa raha ny fanazavana voaray ny $10 miliara amin'ny lelavola voalaza dia omena maimaim-poana ary trosa aloha amin'ny zana-bola farany ambany ny $20 miliara. Isany koa ny fanafoanana trosa ho an'ireo tany afrikana tena sahirana. Ankoatr'izay, isy ny fanofanana manam-pahaizana manokana momba ny fambolena omeny ny fanjakana sinoa ny afrikana mba ahafahana mamokatra misimisy kokoa. Ireo vaovao mahakasika ny fiaraha-miasika amin'ny Madagasikara, ny sosialy, fampianarana sy maro hafa mbola rahanao aoriana ireto dokam-barotra ireto. Iresaka mahakasika ny lafin'ny fampianarana tsika satria manomboka androany ny fanadinam-panjakana faharoa BEPC voatazona ny daty efa nambaratra ny amboalohany fanatanterahana izany fanadinana izany.
tsy nisy ny olana teo amin'ireo lavina rehetra na nilaza adiny izany na ny fanarahamaso amin'ny ankapobeny tamin'ity andro voalohany ity ivitoerana 2:30 no mandray ireo mpiadina iankina amin'ny fomba fiasan'ireo mpitsara kosa ny fotoana ivalian'ny fanadinana raha ny fanamariana nataon'ny minisitry ny fanabeazam-pirenena nangona ny vaovao Rindra Tahiry sy Kasambola Manana. Imarainio vao novoana hiala tao anatin'ny fonony teo imason'ny mpiadina ireo lazadina ho an'ny fanadinana BEPC. Mizotra ara-dalàna izany tahaka ny teto amin'ny lycée moderne Ampeflo izay iray tamin'ireo ivitoeram-panadinana 2:30 mandray ireo mpiadina manerana nosy. Tsy mbola nisy tatitra mikasika tsy fahatomombanina tamin'ireo hatreto. Efa andraisina rahateo ireo fepetra rehetra tsisy ny aya ao anatin'ny fanatanterahana izany ampilaminana. Tsy tokony hisy aya ny fizotra ny ty fanadinana ty. Na zany na zany araka ny fomba fiteny no raha malina hono ny fe azo tokana dia nanomana ihany zay ekipa faharoa zany hoe ekipa B moa zany ny filazana azy raha sanatria misy tsy tonga ny sasatsasany amin'ny ny olona zay efa voatondro iantoka ny fiambenana zay dia efa vonona ny olona isolo azy. Torak zany koa ny amin'ny filaminana sy ny zay mahisin'ny fahatonina isaky ny ivitoeram-panadinana dia mbola niangavy zay ny mpitandro ny filaminana ifanampy ministère amin'ny fikarakarana an'izay filaminana sy fitonina zay. Mahatratra 7,707 sy 3 hetsy ireo mpiadina ho an'ny BEPC 8.7 raha ho an'ny foibe-panadina soavana dia 7,700 ny isan'izy ireo, enina tamin'ireo ihany no tsy tonga. Antony izay efa fantatra amin'ny aloha ny tompon'andraikitra. Abandon efa le miala mihitsy le ankizy zany amin'le tao alohaloha efa tany amin'ny 2e trimestre reo dia efa saiky niala fa ny dossier moa efa vita dia tsy maintsy alefa iny fa efa ela le ankizy nisy an'le abandon. Mora ihany aloha efa naferina tany am-pianarana. Ny taranja malagasy no santatra izao andro voalohany izao raha ny tapany maraina. Mikatroka avy hatrany tamin'ny sciences de la vie et de la terre mpiadina io tolakandro io. Ito amin'ny matematika sy frantsay izany raha mpitso, taranja geografia sy fizika kosa ny alarobia. Ireo safidy ny sokajy A dia hiatrika ny anglais amin'ny alakamisy maraina. Anatsafidy amin'ny allemand sy ny espagnol kosa ireo sokajy B. Miankina amin'ny fomba fiasan'ireo mpitsara ny fotoana ivoan'ny vokatra. Io dia miankina amin'ny fahavitrihan'ny mpitsara isaky ny ivitoeram-panadinana. Araka ny hitanareo moa tamin'ny teo iny nisy raha latsaky ny herinandro dia efa afaka namoaka ny vokatry ny fanadinana ny ivitoerana sasany tamin'ny examen CPE. Ny sasany efa somary taratara ihany. Ny taraiky indrindra moa zany mazava ho azy dia ireo toerana nanaovana ny session spéciale. Tsy afaka manambara datin'andro entitra amin'ny fivoahan'izay vokatry ny fanadinana zay fa miankina amin'ny fitoerana tsirairay. Sy fotoana no zandriny indrindra amin'ireo mpiadina BEPC amin'ny ity taona ity, 20 taona kosa ny zokiny indrindra. 20 amin'ireo kandida no manana fahasembanana ary 9 ireo teratany vahiny miatrika izany raha ny tatitry ny ministera hatrany. Fa manana ny fandaminany manokana ny commune Soavina eny Atsimondrano ho an'ireo mpianatra miatrika fanadinana. Mandritra ny 5 taona izao no ny antoana hatrany ny sakafo atoandron'ireo mpanala fanadinana eny Soavina. Lafim-podina ny 900 ireo mpianatra miatrika ny fanadinana eny amin'ny commune io ka tsy hanahirana azy ireo no antony voalohany sy nametrahana izay fandaminana izay. Tsy vitsy amin'ireo ray aman-dreny ihany koa nefa no nanapa-kevitra hitondra sakafo ho azy ireo. Maro ireo ray aman-dreny no manokana fotoana anohanana amin'ny lafiny rehetra ny zanany rehefa fanadinana tahaka izao. Endrika iray izany ny fanaterana vary sy ny fiaraha-misakafo amin'izy ireo amin'ny atoandro. Mampiena ny enjikendjika ireo mpianatra no sady mitondra fankahirezana ho azy ireo ihany koa izany raha ny fanazavany. Mba miova kely ny andavanandro satria amin'ilay hanao fanadinana dia
mba mivoaka kely amin'ny andavanandro mba hoe mba mitondra fifaliana ho anazy zany ao anatin'le fanadinana zay mba mitovy amin'ny ankizin'olona rehetra fa tsy avelavela reny izy mieritreritry ny anatitra foana satria izy manao koa izy na alaka misy lalana eo aminay zao adiny ray latsaka fefany dia mitondra sakafo satria lavitra le toerana matahotra ny tara nomena tombony manokana ireo mpiadina amin'ny fotoana tahaka izao izy ireo no navelany iray aman-dreny ny safidiny laoka tiany raha toka nisy ny fahafahana tsy nikomandy ava zay le zava-misy dia tsy maintsy zay no natao tsy ampy eto manana izy no nantaniko poulet ozy izy dia poulet no nataoko mahery ny 700 amin'ireto mpiadina amin'ny foibe mpanadina eto soavina ireto dia saika lavitra finanana avokoa isa-taona tato anatin'ny 5 taona izao dia miara-misakafo mamempony eto amin'ny commune ireo izay nala fanadinana na CEPE izany na BEPC akoatran'ny fampienana ny fandaniana ho an'ireo ray aman-dreny dia manatsara ny voka-panadinana ihany koa izany raha ny fanazavan'ireo tompona andraikitra manampy hatrany ity ezaka ity kosa ny minisitra Rasolo Elisan Lanto izay zanaka Tsindrano ihany koa mba hifanampiana ny famahanana ireo zanatsika ireo satria misy amin'izy ireo ny lavitra tokoa satria midadasika ihany ty commune eto Soavina ity zany a dia raha mbola iverina ny an-trano ray sakafo tsy ho trato zany a ary fahasaraina ny ray aman-dreny ihany koa zany a ny hoe anaty sakafo aty dia tsy vity zany dia zay no hifanampiana mba mitondra an'izay sakafo ataontsika hoe maivana ihany nefa vary sy laoka dia mandritra ny 3 andro zany atao zay hetsika izay nanana ny notisany ambony indrindra 7.5 maromaro ny mpiadina avy ao Soavina raha ny fanadinana CEPE farany teo no resahany noho ny famarondro mpiadina afaka tamin'izany dia tsy maharaka ny fototrafitrasan'ny CEG izay tsy mahazaka mpianatra fa tsy raika amin'zato tamin'ireo 700 mahery tafita soamantsara ny efitrano fianarana izany sisa mibolaolana ho azy ireo vonanao fanelanelanana amin'ny hanampiana efitrano roa ny minisitra ary ny efitrano fahatelo no nambarany fa ifandrimbonany amin'ny ray aman-dreny ny fametrahana azy amin'ny taom-pianarana manarak'io ajantsika etreo mahakasika an'iny sady mirary soa andreo ankizy manala ny fanadinana BEPC manerina ny nosy efa diantsika indray amin'ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Korea Teboka iray lehibe ao anatin'ny fandarana asa ny mahasovoan'ny Korea Atsimo eto Madagasikara ny fampiroboroboana ny kolotsaina no tomposaina omaly teny amin'ny plaza Ampefloary ny hetsika ara-javakanto izay ny fanakalozana teo amin'ny kolotsaina malagasy sy koreanina nentina ihany koa nanamariana ny fiara-miasan'ny Madagasikara sy Korea Atsimo tao anatin'ny 20 taona mitatitra izay ifenoaja arianina sy misy tsara safinjatovo kolotsaina vahiny anisan'ny nahazo anjara toerana betsaka teto Madagasikara tao anatin'ny taona maro nifanisy ny kolotsaina koreanina anarivon'ireo tanora no mitisy mandalina izany mitombo isan-taona ihany koa ireo mpankafy izany kolotsaina koreanina izany ka vao maika mampiroborobo ny fidirany eto Madagasikara porofira mivaingana ohatra ny fahavitrian'izy ireo mamonjy hetsika miresaka izany kolotsaina tatsinana izany toy ny omaly alahady 2 septambra 2024 tetsy amin'ny plaza Ampeflo nanosika nanandeha androany zay manko manana membre manko dia mijery zay hoe mba ohatrany ahoana zany satria nisy hoe quête cœur zany dia efa hitako vidéo an chareo dia hoe milay be andao jerena aloha hoe ohatrany ahoana zany ny genren'le danse an chareo miaraka amin'le taekwondo hetsika ara-javakanto no karakaran'ny mahasoivon'ny Korea Atsimo eto Madagasikara ity hetsika ity niarahany tamin'ny canal 720 sy ny Dreamin izay niompana indrindra tamin'ny fampisehoana sy ny fifanakalozana ireo kanto mampiavaka ny malagasy sy ny koreanina ho antsika eto Madagasikara dia nitarika benjagasy no nanandratra avo ny voninahitry ny firenena nandritra io hetsika ara-kultoraly io irasy dino nentin'izy ireo nanehoana izany
Ny K-Tigers sy ny Jinjo Crew kosa no nisolo tena any Korea Atsimo. Izy ireo izay samy nanome ny fahaizany ary ihany koa ny hafaliany tamin'ny zava-bitan'izy ireo omaly. 외로 이제 아프리카 분들이 저희 공연을 보시면서 많은 환호. Tsy nanampoizy hoe misy malalanay aty amin'ny continent africain kanefa na tsy nampoizinay zavatra hitanay teto. Ny ohatran'ny eritreretinay ka dia faly izahay. Ny fandray mitady dokanga teo aminay sy ireo mpakafy ka mananteny niveliny iray eto Madagasikara amin'ny fotoana manaraka. 즐길 수 있는 모습이 너무 좋아서 다시 한번 또 와서 공연을 또 하고 싶어서 또 오고 싶습니다. 아프리카라고 하면 우리 한국이랑 좀 많이 떨어져 있잖아요. 저희가 하는 것에 대해서 조금 낯설어 하시지 않을까 했는데 일단은 뭐 저희를 멀리서 알아주셔서 감사하고 Samy mbola manantena izy ireo fa isy ny fiaona indray amin'ireo mpankafy azy ireo sy ny Korean pop eto Madagasikara. Ireo mpankafy izay tsy nanafina ny hafaliam-pony tamin'ny zavatra hitan'izy ireo tao anatin'ny tambazotran-tserasera sy ny maro hafa. Ankoatran'ny fanatanjahantena, endrika vaovao entina hialam-boly ihany koa ny fanarahana sy fitiavana kolontsaina hafa-noho ny tena raha ny fanazavana. Manoana ny tanora malagasy tafiditra ao anatin'ny tontolo ihany koa ny ministeran'ny kolontsaina eto amintsika fanafarana ireo tanora mba tsy hanadino ny maha-malagasy azy ireo. Ny hetsika androany zany dia tena hita hoe nakafizin'ny tanora ary mifanandrify amin'ny zavatra mahafinaritra an'izy ireo fa nampiseho koa hoe tena mora ny fifandraisana rehefa amin'ny alalan'ny kolontsaina ny soa sy ny kanto rehefa mitondra fivelarana dia mendrika foana ny fanohanana sy ny fampiroboroboana ny fifanakalozana amin'ny alalan'ny kolontsaina fomba ray zany hoentina hitondrana fitoniana fandripahalemana satria ny soa sy ny kanto dia mampitony ny fo mampivelatra ny saina mamora ny fifandraisana. Ity hetsika ara-javakanto ity no hetsika nentin'ny mahasivon'ny Korea Atsimo eto amintsika nanikafina ny fankalazana ny 20 taona ny fifandraisana ara-diplomatika nisy teo amin'ny Madagasikara sy Korea Atsimo sady nanamariana ny fanombohan'ny herinandron'ny Korea Atsimo eto amintsika. Je suis vraiment très satisfait. Du coup, j'étais vraiment un peu étonné que talandona mahita an'ireto tanora malagasy izay mahay ny fiteny koreanina anatin'ireny hira koreanina ireny. Faly dia faly aho hoe betsaka ireo mpitiany kolontsaina koreanina eto Madagasikara. Déjà ici, il y a beaucoup de gens qui apprécient notre culture coréenne. Tsy mijanona hatreo ny fifaneraserana ara-kultoraly misy eo amin'ny firenena roa-tonta fa hiazaka hatrany ampifandray izany ny mpitondran'ny firenena. I Korea Atsimo izay isan'ireo firenena nandroso tokoa ary lasa matanjaka ankehitriny miara-miasa Madagasikara. Maro ireo firenena no miara-misala amin'ny Madagasikara amin'ny lafin'ny fampandrosoana indrindra fa ireo firenena izay hita ho isan'ny matanjaka ankehitriny ary anisan'izay Korea Atsimo efa niara-dalana tamin'ny Madagasikara nandritra ny 20 taona tanjona ny hitondrana fampandrosoana maharitra eo amin'ny sehatra maro feno hajariana sy ny salasafinjatohatra any no mitondra ny fanatsiatsiana momba izay. Firenena faharoa ambin'ny folo mandroso ara-toe-karena maneran-tany Korea Atsimo. Izany dia noho ny firoborobon'ny indostria any an-toerana. I Korea Atsimo izay anisan'ireo lohalaharana amin'ny famokarana teknôlôjia vaovao raitra sy avolenta miparitaka eran'izao tontolo izao. Mihoatra ireo firenena ao Azia Atsinanana izay misy azy nefa dia Korea Atsimo no manana taham-panterahana ambany indrindra. Izany indrindra no antony hanampiana Madagasikara amin'ny fanarinana ny firenena. Le premier axe, c'était l'axe économique. Alors nous avons déjà des projets qui sont mis en œuvre, par exemple notre partenaire avec UNICEF. Eo amin'ny lafiny ara-toe-karena misy ireo tetikasa izay iandalam-panatanterahana sy efa natao toy ny fanampiana ireo tanora any amin'ny faritra Atsimo sy ny fanomezana fiara-pitatitra marary sy mpamonjy voana. Manaraka izany ny lafiny ara-politika hanolotra vola amin'ny tetina $100 izay hanampiana amin'ny fanatotosana ny fifidianana. Nous allons faire remise de $100,000 américains. Ankoatra ireo, efa maro ireo andrim-panjakana malagasy no niara-niasa tamin'ny Korea Atsimo. Nisy ohatra ny fandefasana mpianatra sy mpiasam-panjakana niofana tany Korea. Teo ihany koa ny fanampiana ireo orinasa izay mandray anjara mivantana amin'ny fampandrosoana ny toe-karena malagasy. Ny fampiroboroboana ny kolontsaina ihany koa dia tsy natao ambanin-javatra.
tsy aivina fa efa 20 taona niarahany asa I Madagasikara sy Korea Atsimo ka mbola maro ireo tetikasa ho avy raha ny nambarany masivon'ny Korea monina sy miasa eto amintsika Lin Sango. Androany 3 septambra mono nankalazaina tetsy amin'ny Carlton Anosy ny fetim-pirenena koreanina izay fantatra amin'ny anarana hoe Gechonjol. Raha ny tantara dia efaraky amin'ny 27,300 taona lasa no nisokatra lanitra tao Korea Atsimo ary tonga tao ireo mponina voalohany. Eto Madagasikara kosa dia fantaro fa mbola 20% malagasy no mpamboly misy edra olana matetika nefa ny ankabeazan'izy ireo indrindra rehefa vanim-potoana ny fahavaratra. Simba ny volovary no ny abesaky ny rotsakorana sy ny rano eny an-tanimbary tahaka ny nahazo ny mpamboly eny amorona fa olana anarosy ny fampiasana fitaovana ahafahana manidy sy mamoa ny vavarano eny amin'ny tanimbary. Fanatsiatsiana nataon'ny Pierre Rasafin-Dramanana sy Tota Ratsarinjato. Tany amina hektara no ambilen'ny mponina vary eto amin'ny fokontany amorona ao amin'ny boriboritany fahaenina. Mienatra ny anefa ny vokabary isan-taona indrindra rehefa vanim-potoana ny fahavaratra raha ny fanazavana. Tsy voalanjalanja mantsy ny rano alefa eny amin'ny tambary ka manimba ny vary ho iatran'ireo mpamboly. Tonga dia maty daholo zany zay raha vao hoe tena mitondraka ny rano. Tonga dia tsisy azo raisiny fa zay sara fa vonjena no azo atao gatety ny rano. Vahaolana naroso entina amahana ny olona ny mponina ny fanana ny mpamboly fitaovana entina amahana sy anidina ny vavarano eny an-tanimbary. Efa anomboka raha teo ny vanim-potoana ny fahavaratra. Mety mbola tsy ampy reo fa zao no atao hoe satatra am-bavarano dia mbola ho avy ny toy nefa nisy ihany vanim-potoana nanolorana planche tety fa tsy ampy zany izay planche izay nanaovana tetezina tetỳ amin'ny faritra ihany. Marina fa efa mipetraka eny an-tanimbary avokoa ny ankamaroany ny ketsan'ireo mponina ety amorona amin'izao fotoana izao. Fa amin'ny pejy politika kosa dia mijoro amin'izao fotoana ny komity ombonana ho amin'ny dina eo anivon'ny filan-kevitra ny fampihavanana malagasy. Natao izany mba hanaramaso sy ampiatra ny dina ara-pitsy mpitondratena ho an'ireo nilatsaka hovidina filoham-pirenena nambaran'ireo mpikambana androany fa ny fifampiresahana trano no vahaolana raha misy korotana mitranga aorian'ny fitaom-pifidianana. Amin'ny 7 novambra izao raha tsy ahivina no anatanterahana ny fihodinana voalohany amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena eto Madagasikara. Noho izay indrindra no nananganana ny komity ombonana ho amin'ny dina tanjona ny ananan'ireo kandida sy ireo mpanohana azy ireny fitondratena mendrika hiatrehana izay fifidianana izay. Anisan'ny fepetra noraisina hialana amin'ny korotana ohatra manoloana ny tsy fankasitrahana ny valim-pifidianana ny dina. Ny kandida zany sy ny antoko politika manohana anazy dia angatahana hanome profo ny antony tsy akatoavany ny zotra-pifidianana zany hoe misy zavatra mety hitany ka hitarainany ka anao zany araky ny lalàna misy satria misy anatin'ny lalàna zany fantatritsika ny lalàna 2018-008 sy ny élection présidentielle 2018-009 ny recours azo atao ary tadiditsika fa any candidat ny candidat dia mana droit de recours dia mangataka indrindra izahay anatin'ity dina ity zany rehefa validé le izy hoe manao an'izany ara-dalàna izy araky ny lalàna velona araky ny recours tokony atao. Isy ny dingana ahafahana manatanteraka ny voalaza ao amin'io dina io. Ilaina araka izany ny faneken'ireo kandida hilatsaka hovidina amin'ny alalan'ny fanaovan'izy ireo soni raha ny fanazavany ny mpikambana. Ohatra hoe raha miteny nareo mandritra ny fotoa mpampelezan-kevitra dia mba tsy teny mandratra ampiralahina nanaovana fampelezan-kevitra. Zany zao ao anatin'io sary teo anatin'ny volavolainay hoe amin'ny fanajana tanteraka nanaovantsika an'ireo satria mpifaninana an'ireo fa tsy fahavalo. Ho anay zany misy an'le comité de suivi hanaramaso ny fampiarana an'ity charte ty. Anisany mivondrona ao anatin'ity komity ity ireo andro sy rafim-panjakana toy ny CFM, ny CENI, Bianco, Samifin, eo ihany koa ireo fiarahamonim-pirenena. Marina fa mbola eo ampamolavolana ny dina izy ireo amin'izao fotoana izao.
Neverina ho vita alohan'ny anatanterana ny fampelezan-kevitra izany raha ny fanazavana hatrany. Any ivelany kosa dia nitrangana hain-trano goavana tany Rio de Janeiro any Brésil. Mainy tranom-bakoka pirenena sokajiana matotra indrindra any Brésil omaly hariva tokony tamin'ny fitora sasany orany toerana no nitrangan'ny loza saingy tsy mbola voafaritra treto ny antony nahatonga ny afo ary mbakoka mananika ny roapolo tapitrisa kosa no ahina ho lasa lavenina vokatra izay hain-trano izay indro ary rahantsika avetrany ny sary. Tao anatin'ny indray mpimaso dia levon'ny afo ity trano efa ho 200 taona eto Rio de Janeiro ity tranom-bakom-pirenena sokajiana ho antitra indrindra eto Brésil izay niorina tamin'ny taona 1970. Tsy misy ny ainana fohy raha ny fantatra saingy tapitra kila kosa ireo tahirim-bakoka sarobidy nanao izay ho afan'ny mpamonjy vola saingy tsy voafehy fa efa nanenika ireo efitra anjaton'ny afo. Tsy mbola voafaritra mazavatra eto ny nahatonga ny afo. Ny arivan'ny omaly alahady tokony ho tamin'ny fitora sasany orany toerana kosa no nitrangan'ny hain-trano izany hoe tamin'ny fotoana efa tsy nisy ny mpitsidika intsony. Eu diria que foi uma perda para o Brasil. Very mihitsy i Brésil satria ny tantarana rehetra no tao ny tantara sientifika akademika ny lova navelan'ny fahampanjaka. Foi uma perda irreparável. Samy teto saingy tsisy afananoatra manoloana ity hain-trano ity na ireo mpikaroka, mpampianatra ary mpianatra mananika ny roapolo tapitrisa kosa ny arim-bakoka ina ho lasa lavenina vokatra izao loza izao ary isan'ny manandanja amin'izany ny taolam-balo hita voalohany teto Brésil. Fanitrangana vona ihany koa tany atsim'ny Alemana ny farany herinandro teo satria ny rehetra ny orinasa iray fanadiovana solika mbola andalam-panadihadiana ny antony nahatonga izay loza izay olona valo kosa no naratra vokatra izany ary nisy tamin'ireo mponina mipetraka manodidina ilay orinasa ny rehetra no voaterina findratoerana ho fitandronany ain'izy ireo. Nisy fipoana mialohan'ny nampilolaka ny afo tao amin'ilay orinasa fanadiovana solika ty atsim'ny Alemana tao amin'ny sampana mpamokatra entona sy lasantsy any kompania Bayern Oil no nipoiran'izay fipoana izay saingy mbola andalam-panadihadiana ny antony nahatonga izany. Olona valo no naratra ka ny 3 tamin'ireo ny fantatra fa vomafy. Samy nalefa aingana any amin'ny hopitaly nanaovana fizaham-pahasalamana izy ireo. Nisy ihany koa ny fepetra noraisina ho fitandronany ain'ny mponina manodidina voakasika izany ireo mipetraka 520 kilometatra miala ilay orinasa ny rehatra ka misy 2 arivo eo izy ireo no nafindra vonjomaika amina lampam-panatanjahantena. Mananika ny 100 kosa ny mpamonjy vonana hetsika ifandrimbona amin'ny famononany afo. Manano mety mbola isin'ny fipoahana hafa ny manam-pahefana tsy an-toerana ho fitandronany fahasalaman'ny mponina manoloana ny entona nateraka izao fipoahana izao kosa dia entanina tsanokatra varavarana sy varavaran-kely ireo monina 20 kilometatra manodidina ity rafinerie ity. Izay no mamarana ny actu sy ny alahionantsika ho any androany fa ny tapany faharoa izay toy izao indray no arahanao ary dokam-barotra. Ny vokatalahy miandro faefatra ho an'ny poule des as taranja baolina kitra ny critérium U12 eo amin'ny taranja basketball ary ny fiverenan'ny klubany Bogota eo amin'ny tontolon'ny ady totoandro no entina amintsika ao anatin'ny ID Sport. Ho an'ny Shanghai koa sika amin'ny insolite hijery toeram-bakoka manokana ho an'ny atody. Iompana amin'ny fetim-pirenena koreana kosa ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny Oyanao. Mbola heverina tany izay sy andro lalaina Andriamasy araka amintsika mpijery aoriana ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto. Having a good time, baby. I was born uptown, I'm a ghetto tree now.